Parking mandray zany teo anoloanan'ny kianja mihitsy izy ity. Resitsika mitehaka amin'ny refitrefitra ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara sy ny vadiny. Bavaka fohy iarahana amin'ireo ray aman-drenam-panahy ao amin'ny FFKM. Miarahabantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo-mpiavana mijoro eto izahay mianadahy avy ao amin'ny birao foiben'ny FFKM misolo tena ny filoam-piangonana 4 amin'ny rahalahy izay naniry koa raha naniry mba hiaraka amintsika eto androany amin'izao fotoana lehibe izao. Fa noho ny fotoana izay mifanindry dia tsy afaka tonga teto izy dia izahay no hiraka misolo tena azy. Hanomboka izao fotoana izao amin'ny fanompom-pivavahana isika riavana, fanompom-pivavahana izay tanterahantsika manontolo eo am-pitsanganana. Ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesu Kristy Tompo. Amen. Hiara-mitsangana isika. Iombom-bavaka isika riavana. Midera sy mameno voninahitra anao izay Andriamanitra Ray sy Zanaka fanahy masina. Ianao ilay tompony tompo sy mpanjakany mpanjaka. Ianao ilay nampisy ny misy rehetra. Ianao ilay miasy mitondra ny fahavelomanay. Raisy ny feonay ankehitriny manandratra anao sy miteranao. Ho anao reny ihany eo ambonin'ny seza fiandrianana. Midera sy ny laza ny voninahitra ary ny fanjakana sy ny fahefana anio ka haritra ao mandrakizay. Amen. Ho raisitsika izao riavana ny hafatra avy amin'ny soratra masina ho antsika rehetra manaraka izao fotoana izao. Hoy ny soratra masina. Izao tompo Andriamanitra ireo irery ihany ny vavahanareo. Amin'izay aho dia hitahy anareo ka hanome anareo sakafo sy fisotro sady hampanalavitra ny aretina aminareo. Koa tiava ny tompo Andriamanitra ao amin'ny fonao manontolo, amin'ny fananao manontolo, amin'ny sainao manontolo ary amin'ny herinao manontolo. Ary izao ny faharoa, tiava ny namanao tahaka ny itiavanao ny tenanao. Aoka ianareo tsy ho mpanao andolo-po, tsy ho vinitra, tsy ho moratezitra, tsy ho avava, tsy hanevatevaka. Esory lavitra anareo avokoa izany, miaraka amin'ny ara-tsifanahy isan-karazany. Fa aoka samy mora fosiansa amin'ny namany avy ianareo, mifamelahy eloka, tahaka ny namelan'Andriamanitra eloka anareo, noho ianareo miray amin'ny Kristy. Izany teny izany miafatra apetraka amintsika riavana. Azo fehezina tsotra hoe fitiavana ny tena manaisitra ny lolo-po sy ny faharatsiana rehetra manino. Fitiavana ny rahalahy, mamela eloka ny rahalahy, mamela eloka ny fahavalo, ary mba ahafitahantsika izany manana firaisana sy fiombona amin'ny fiainana
amin'ny Jesosy fitiavana. Amen. Vavaka isika rehetra. Andriamanitra rainay tomponay, manatrika anao izay ankehitriny eto amin'ity fitokanana ny Kianja Barea Mahamasina ity. Misaotra anao satria avy aminao nitolotsaina feno fahendrena tamin'ny nananganana ny tony foto-drafitrasa ity. Misaotra anao satria ianao no nibitsika tamin'ireo mpitondra anay, nanoe azy eritsaina, eritanjaka, ahavitana izao foto-drafitrasa izao. Mifandrinay Andriamanitra, dia izao foto-drafa atrehina izao, dia ho foto-drafitrasa ikolokoloana ny vatana ny saina ny fanahy. Ary mangataka aminao izay, ny vatana tomaty ao anatin'ny saina matsiro, saina feno fahendrena, saina feno fahatahorana anao Andriamanitra. Izany no angatanay amin'ity firenena ity. Angataka aminao izay, ho an'ny mpitondra fanjakana rehetra, mba ho tarihinao tokoa izy ireo amin'ny dido masina izay fanomenao azy tsirairay avy. Mangataka aminao izay, ho an'ny fanabeazana eto amin'ity Madagasikara ity, ka mba ho taranaka vanina ny taranaka malagasy. Mangataka aminao izay, ho an'ny fiainan'ny malagasy manontolo, mba hisy tokoa ny fitiavana, fifankatiavana, arahana asa eo aminay rehetra satria samy zanakao Andriamanitra izahay rehetra. Tompo malalo, vonjeo Madagasikara, ampio ny mpitondra, ampio ny vahoaka rehetra, mba hiadana sy finaritra ho sambatra tokoa ty Madagasikara ity. Ary zany vavaka zany Andriamanitra io, dia ampiarahanay tokoa amin'ilay vavaka efa nampianarony mpianatra fahiny manao hoe: rerahinay any an-danitra, ho amasinina ny eny anaranao, ho tonga eny fanjakanao, atao eny sitraponao, eto an-tany tahaka ny eny an-danitra. Eo anay io ny anasazy ao anay, avelao ny elokay, tahaka ny amelanay sy miloka taminay. Aza vela ho azo ny fankampanahy izay, fa manafanay amin'izay ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery, anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Famaranantsika izao fotoam-bavaka izao, dia ataontsika ny larakira Zanahary eo tahio ny tany razanay, ary alohan'ny anaovantsika izany hira Zanahary eo tahio andininy voalohany izany, dia ametraka ny tsodrano aminareo izay mianaday azy. Raiso ny tsodrano tonoany amin'ny anaran'ny Tompo. Hitay anareo ny ray, ka nome anareo ilay fifankatiavana maro na amin'ny fiainanareo tsirairay avy. Hitay anareo ny zanaka, ka ampiombona ny Madagasikara ity ao anatin'izany fifankatiavana izany. Hitay anareo ny fanahy masina, ka iombom-bavaka isanandro sanandro tokoa ny malagasy hiray saina, hiray fo, satria eto amin'ity nosy tanindrazana iombonany ity. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra ray, fampiomboana sy fampiraisana amin'ny fanahy masina niny. Ho aminareo, mandrakariva, mandrakizay, mandrakizay. Amen. Sa
Andriamanitra ireriany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Saotra mankasitraka antsika rehetra.